Nikadona Omaly tolakandro tamin'ny roa teny vato ny fiaramanidina nitondra ny delegasiona malagasy avy any Zambia izay notarihany filohan'ny fahefanavon'ny tetezamita Andry Rajoelina mivady niaraka tamin'ny filohan'ny kongresy ny tetezamita ary ny ministrin-draharaham-bahiny malagasy. Dia izay nahavelom-panantenana tokoa raha ny nambaran'ny filoha satria dia nisy ny fionoana tamin'ireo tompon'andraikitra ambony maro samihafaka isan'izany ny filoha lefitra zambianina anisan'ny mpikambana eo anivon'ny SADC ankoatra azy ny sekretera jeneraly ny Komeza. Zotra nakany Zambia. Ary ny ona tamin'ny vice-président sy ny staff vraiment tout ny présidence ary koa ny ministère amin'ny affaires étrangères izay nanazavana ny fandehan-javatra sy ny voatra fivoarana toedraharaha aty amin'ny aty a Madagasikara. Ny antony moa dia miteny ary nanazava ny hoe tokony hosoana amin'ny fifidianana ary tsy maintsy hosoa amin'ny fifidianana isika fa mba indrindra mba hahafahan'izy ireo manapa-kevitra mba hitantana sy hanosika ny vahoaka malagasy mba hizorana amin'izay fifidianana izay. Ny fionana dia nafinaritra ary androany ary moa tamin'ny gazety mivoaka tany Zambia dia niteny mihitsy izy ireo hoe nahafa-po ary misy hoentina no hoentina ny fandesena lahatra rehetra izay nataonay tany dia misy hoentina ahafahana manapa-kevitra mikasika amin'ny tombozotra na ny famahanany olana eto a Madagasikara. Raha mangona sy atao teny tokana zany a dia hoe tena nahafa-po a ny di tsy nijanona atao ihany dia izy fa ny ona ihany koa izay tamin'ny secrétaire général ny Komeza izay efa niteny ary efa nanome toky a fa anampy an'ny Madagasikara ary efa voasoratra anatin'ny sorovolany a ny anampiana Madagasikara amin'ny fifidianana izay ho atao eo amin'ny lafin'ny fanaraha-maso zany ary miteny koa moa izy hoe ny olana nisy ary nampitarazoko ny kristy eto a Madagasikara dia nitatitra tonga sy nitatitra azo tamin'ireny zavatra mitranga isaky misy fivoriana izay natao a mikasika amin'ny krizy politika eto aty a Madagasikara dia tatitra tsy mifandraika amin'ny tena zavatra misy na nitatitra nahitany ka faly dia faly mihitsy ry zareo vao nahitanay hoe zao zavatra zao zany ny tokony efa natao a ary tokony mamafisina hatramin'ny ela satria raha zao ny natao hatramin'izay zany a dia efa ela ny tokony va ny krizy teto a Madagasikara. Ho an'ny Komeza manokana dia azo lazainao voalohany ny fionana tamin'nyity vondrona ity izay anisan'ny anampy amin'ny fanatanterahana ny fifidianana eto amintsika. Komeza aloha tena nafinaritra mihitsy ilay fivoriana satria ny zavatra nandrasany zareo hatramin'izay dia nifanatonantsika anazy ohatran'izao nataona izao a hoe nakany amin'ny nakany am-potiny mihitsy ary izy ireo dia mahafantatra tsara mihitsy a ny nanaraka akaiky ny fivoarany toedraharaha teto a Madagasikara ary amafisiny izay feonan'izay a fa raha nyresaka natao taminy aloha dia tsy misy fepetra fa ny zavatra nylazainy fotsiny dia ny hoe kansinina azo a dia tokony misalinyely amin'ny fanapa-kevitry ny sadaika zany zareo fa anaty zany ary dia efa anatin'ny sorabola ny fanampiana ny Madagasikara amin'ny fifidianana ary vonona ary efa niteny koa zareo roa zany tao anatin'ny Komeza secrétaire général ny hoe tsy tokony hotakitsina lavabe intsony itya ary anao rapport izy amin'ny fivoriana zay nataonay a alefany any amin'ny sadaika ny hoe tokony hirosoana amin'izay ny fifidianana Madagasikara ary tokony faranana amin'izay a ny disadisa politika satria efa mazava aminy hoe ao anatin'ny gouvernementa dia efa ao daholo ny olona rehetrarehetra tsy misy consensuel sy inclusif amin'izao zavatra mihitsy zao ntsony a ka navelombolona izy satria dia anampy antsika izy ary ho avy atytsy hoela koa zany a ny secrétaire général ny Komeza ny secrétaire général ny sadaika satria dia mifandray amin'ireo daholo koa zany amina tariky satria na mandeha ary ny tena tsy maintsy mijery daolo ny fifandraisana amin'ireo rehetrarehetrareo a ka raha fitinina angamba ny resaka dia hoe efa raha miteny vahiny dia efa hoe en bonne voie ny lalana irosoana amin'izay fifidianana an'izay a sy amaranana krizy eto Madagasikara matetiny. Araka ny fantatra dia tsy farany eto ny di ho an'ny delegasiona malagasy satria dia mbola isy ny fitetezana firenena maro atao mba hifandresen-dahatra. Fa ny fivoahana moa zany tsy mifandresena lahatra tsy maintsy hotetezina daolo ireo firenena rehetrarehetra kiambara ao anatin'ny sadaika ary indrindra ihany koa tsika dia tsy maintsy manomana ary tsy maintsy miroso satria amin'ny fifidianana izay ho atao ary izay no dianay a tsy ny aleanay ihany no hoe
tena droit tena hoe lalana amin'ny malagasy hoe souverain mihitsy ny fanaovana ny fifidianana ary mba tsisy intsony zany ny sakatsakana sy ny hevitra tsy mitovy a dia zay no andehanana andisina lahatra amin'ny hoe efa ela loatra ny krizy a satria raha amin'ny heritaona zao tsika dia hiditra amin'ny fahefataona ny tetezamita dia zay natonga anay hoe tsy rariny intsony ary tsy mety intsony a fa dia aleoa vaolana amin'ny famianinana ny vahoaka ny fahefana zany hoe amin'ny alalan'ny fanaovana fifidianana zay ihany no vaolana tokony ho lalana vizorany baoka malagasy. Raha tsy ivina dia ny alakamisy no tokony ho efa niainga ny delegasionna malagasy ny azo any Zambi ny zoma nefa dia efa tafainga satria nisy olana ara-teknika ny fiaramanidina. Efa nambaran'ny filoha tamin'ny fotoana izay nandehanany fa efa mandeha ny famitorana momba izany ka ho fantatra tsy ho elana olana ara-teknika marana izany na ihany koa asoparana fikasana ifofony ainy filoha iny zava-misy iny. Tsy nahetsika intsony araka izany ity fiaramanidina ny verindalina ity fa dia fiaramanidina hafa no nitondra ny delegasionna omaly raha ny fanazavan'ny filoha andro rajoelina dia tsy nofaina ity fiaramanidina ity fa nomeny ny malala tanana. Dia olona malala tanana, olona manampy ary olona indrindra te hiaro ny Madagasikara sy ny vahoaka ary te hanafaka ny Madagasikara amin'izao krizy zao a no namenanao fiaramanidina zao ary zay le no ny fahafantarana ny olona ny velany zany vao na fantatra hoe misy olana le fiaramanidina voalohany a dia efa mielo ny vaovao a dia misy namana zay nandefa ny fiaramanidina io avy ao Afrika Atsimo a nandefa mamiakoana hoe manindramina nitondranaina tany Zambi. Raha iverena antsika kely izay dian'ny filoha sy ny delegasiona niaraka tamin'ny tany Zambi izay tao amin'ny hôtely nipetrahan'ny filoha no nandraisan'ny sekretera jeneraly ny vondrona Komeza Andriamatoa Sindizo Ngwenja. Ny vondrona Komeza tsy tahaka ny SADC dia saika miompana betsaka amin'ny lafiny ara-toekarena na izany aza nefa dia manampy ny firenena mpikambana ho amin'ny any izy momba ny raharaha politika raha ilaina izany. No azavain'ny filoha Andro Rajoelina tamin'nyity sekretera jeneralyny Komeza ity ny zava-misy eto Madagasikara ny raharaha politika izay misy fiatraikan'ny lehibe tokoa eo amin'ny tontolo ny toekarena. Ny tanjona hoy ny filoha dia ny karakarana ny fifidianana eto Madagasikara ho anatin'ny volana maromaro avy ary ny anohanana ny vondrona iraisam-pirenena izany fifidianana izany. Nambaran'Andriamatoa Sindizo kosa fa ny Komeza dia vonona ny anampy any Madagasikara eo amin'izay fikarakarana ny fifidianana izay rehefa anaty tetibola mihitsy izany. Maro ity sekretera jeneralyny Komeza ity ny vaovao diso tonga any ivelany ka mahatonga ny fomba fijery diso momba ny Madagasikara. Naharitra adim-pamantaranandro maromaro ny fionana teo amin'ny rotonta rinoana fa tsy maintsy voaresaka ny fomba entina hanatsarana ny fifandraisana eo amin'ny Madagasikara sy ity vondron'ny toekarena iray ity. Raha ny fanazavana avy amin'ny teknisianina ny vondrona SADC dia tena hita tokoa fa ny enina zay tsy izy ny fifanankalozana eo amin'ireo firenena mpikambana sy Madagasikara. No azavainy tamin'izany anefa fa maro ireo hitambaritra mbola azon'ny Madagasikara ondrana any amin'ireo firenena mpikambana amin'ny Komeza saingy tsy mbola ataontsika noho ny vokatra tsy mbola afaka mifaninana. Marihina moa fa mbola maty antoka hatrany ihany koa no mizanambaritra eo amin'ny Madagasikara sy ny Komeza eo amin'izay fifanankalozana ara-paritra izay. Marihina fanatrehan'ny filohan'ny kongresy sy ny minisitrin-draharaham-bahiny ny fionana tamin'ny sekretera jeneraly ny Komeza. Omaly folakandro kosa dia noraisin'ny filoha lefitra zambianina Georges Konda ny delegasiona notarian'ny filoha. Isan'ny niatrika ny fionana ho andrareo zambianina ny minisitrin-draharaham-bahiny sy ireo mpikambana ao amin'ny kabinetra ny filoha lefitra. Ho an'ny malagasy kosa ny filohan'ny kongresyny tetezamita ny minisitrin-draharaham-bahiny nahoana ny filoha lefitra no nandray ny delegasionna malagasy. Raha tokony ho ny aingany alakamisy tolakandro ny delegasionna malagasy dia noho ny fisian'ilay fisoparana ny fiaramanidin'ny filoha teny vato dia niemitra ny zoma maraina ny fiaingana. Vokatra izany dia nifandiso ny fotoana efa nifanaovana tamin'ny filoha zambianina. Na dia ny filoha lefitra aza nefa no nandray dia efa nomeny ny filoha fahefana isolo tena azy ny filoha lefitra Georges Konda. Ny filoha zambianina kosa dia nitsidika toerana iray misy fitrandrahana harena kibon'ny tany isan'ny goavana indrindra ny Zambi ka izay no tsy nahateo antoerana azy raha ny fanamarihan'ny gazety zambianina niseho androany. Naharitra ora iray sy sasany mahery ny fionan'ny rotota tahaka izao ny resaka ny fanaovan'ny filoha lefitra tamin'ny mpanao gazeta rehefa vita izany fionana izany. So that we can exchange views on how best. Ny tanjona tamin'ny fionana tamin'ny filohan'ny Madagasikara dia nisy nanazavany ny tena zava-misy an'ny Madagasikara mba hahafahana ny fanankalohevitra momba ny fomba mety indrindra hoentin'ny vondrona SADC amin'ny famahana izay raharaha politika izay. Tena zava-dehibe ho an'ny Zambi mihitsy ny fanazavana no entin'Andriamatoa Andro Rajoelina teto no isika mpikambana ao anatin'ny troikan'ny vondrona SADC.
Tena tsy ampy mba tsy tenenana hoe diso tanteraka ny vaovao tonga ty Zambia momba ny Madagasikara. Profony izany ohatra na ireo mpanao gazety tonga akafeo sy akasary azy dia tsy mahalala na inona momba ny zava-nitranga teto Madagasikara akory mampiseho ny fahavonona ny zambianina. Ny tondra fanampiana mitentana hatramin'ny 20 tapitrisa euro ho an'ny hôpitalin'ny ankizy etsy tsara lalàna ny fikambanana ivondronan'ny teratany malagasy sy ny réunionnais armada tamin'ny ity herinandro ity fitaovana familomanaina fandriana sy seza ifindratoerana ho an'ny ankizy tsaboana eto no natolotra izy ireo fitaovana izay mamaly indrindra ny filan'ity hôpitaly ity raha efa re tamin'ny fanampiana ara-pitaovana tamin'ny sehatra maro toy ny fanatanjahantena sy ny sosialy ity fikambanana armada ity dia iompana bebe kokoa amin'ny resaka fahasalamana no ataon'izy ireo amin'n'ity taona ity. Ny tonga manolotra an'ireto vatsikely ireto dia ny association Armada Réunion. Armada Réunion midika hoe Action Réflexion Madagascar Réunion. Ny tanjon'izy io dia hoe mba mitondra ny le fomba fisainana hoe firaisankinantsika malagasy sy fifampitsinjovantsika. Zay zany tena tanjon'ilay izy ary efa mifoana efa roa taona zao zay dia zay foana ny action ataonay. Action sociale sy œuvre humanitaire moa zany ny tena izy zany. Ary zahanay manao an'ilay izy indray mandeha isan-taona eran'i Madagasikara. Ny entiny andro moa zany dia misy atao hoe concentrateur d'oxygène reto izay mamoaka oxygène, tsy mila mividy oxygène intsony zany fa tonga dia io no mamono oxygène tonga dia apetraka amin'ilay olona izay mila azy. Anankienina no nentina tamin'ny tsara lalàna ary limédicalisé anankitelo no nentina ihany koa. Ny songadina teto amin'ny hôpitaly des enfants tsara lalàna kosa fa isan'ny aretina tena manjony zaza indrindra ireo manodidina ny 5 taona amin'izao fotoana izao ny aretin'ny fitaovam-pisefoana tahaka ny kohaka sy ny asma manaprofo izany ny tarehimarika avy eto amin'n'ity hôpitaly ity ny 70% ny ankizy tsaboany eto dia voan'ny aretina mifandraika amin'ny taovam-pisefoana avokoa. Mbetsaka indrindra ny aretin'ny taovam-pisefoana zany hoe ny kohaka sy ny sepotra izay mbetsaka indrindra amin'izao fotoanaizao. Raha nenin'ny ankizy aloha dia misy foana ny aretin'ny taovam-pisefoana sy ny kohaka. Voalohany indrindra aloha satria izy ankizy mbola eo mpanamboarana ny taovana entina miaro amin'ny aretina dia noho izany mora mahazo aretina mihoatra amin'ny olon-dehibe. Ankoatran'izay koa moa manampy ny rivotra iainana sy ny fiarahamonina fotsiny izao. Ny fandraisana andraikitra manokana ataon'ny ray sy ny reny no ambaran'ny mpitsabo fa azo isoroana voalohany ireo aretina ireo ka isan'izany ny fitsinjovana voalohany ny rivotra iainan'ny ankizy. Ny azo atao dia manakely araka izay azo atao pollution izay izany hoe ny voalohany indrindra ny ao an-trano ny alàna ny sigara sy ny sisa fa ny olon-dehibe ny te hifoka sigara fa zazakely tsy nangataka ny hifoka sigara izay aloha ny zavatra anankiray ialàna voalohany. Ny anankiray faharoa dia ny vaksiny maromaro ihany ny vaksiny mba afaka miady miaro amin'ny aretim-pisefoana vitsivitsy dia entina any amin'ny tobim-pahasalamana izy manao vaksiny. Isan'ny loza mita tao hoan'ny ankizy sy ny zaza araka izany ny sigara izay bebe foka rahateo eto amintsika. Ny fiarovana ny zaza amin'ny setroka sigara no isan'ny tsy maintsy ataon'ny ray aman-dreny hialana amin'ny karazana aretina taovam-pisefoana ankoatra ireo loto ateraky ny fahasimbanny tontolo iainana eny amin'ny rivotra izay foan'ny ankizy isan'andro. Raha ny vinavinan'ny tompona andraikitra dia atratra folo tapitrisa ny olona ho fatin'ny sigara amin'ny taona 50 sy 8 arivo. Isan'ny zava-dehibe manoloana izany ny mitondra ny zaza misitaka kely matetika amin'ny toerana tsara rivotra tahaka ireo faritra lavda avitra kokoa ny tanàn-dehibe na manodidina ny tanàn-dehibe ireo faritra ireo izay mampiroborobo ny fanorena trano tsy ara-dalàna ihany koa. Tsy mijery fotsiny izany intsony ny tompona andraikitry ny kommune Antananarivo renivohitra fa miroso amin'ny fandravana ireo tranonao ireo tahaka ity Tetsembatibe ity. Efa nisy ny fampitandremana ireo olona nanao ny fanorena trano tsy ara-dalàna rehetra ka rehefa tsy nihaino izany izy ireo dia niroso tamin'ny fandravana izany ny kommune. Noravana avokoa teto na ny tranonao ireo fotodrafitrasa hafa tsy ara-dalàna sy tsy manara-penitra. Voaja ny rehetra voalaza ny lalàna momba ny fandravana trano tahaka itony. Ity tranga iray ity ohatra tsy nisy taratasy ara-dalàna milaza fa tompony tany ireo nanorona teto. Tsy nisy ihany koa ny fangatahana anorona nalaina teny amin'ny kommune Antananarivo renivohitra. Etsakilan'izay moa fantatra fa isan'ny mazoto amin'ny fanorena trano isika malagasy nefa maro amin'ireo trano ahorona manerana ny nosy no tsy manara-penitra akory araka ny fanazavana nentiny avy eo amin'ny CGPU na ny cellule de prévention et de gestion des urgences. Maro ny fahavoazana teraka izany ankoatra ny aina afo ohatra dia manodidina ny $10,000 isan-taona ny faty antoka no ny trano izay amboarana tahaka ny tsara endrika ity velany kanefa ravany rivodoza noho izany tsy manara-penitra. Ny fametrahana ny fitsipika sy ny lalàna mazava momba izany izay ampiarina eo amin'ny sehatry ny fanamboaran-trano no vahaolana araka ny sosikevitry ny teknisianina.